raha kotomanjakandro Jean-Marc ie dia mpitantana orinasa zany zao raha fitinina hoe inona ny asako amin'izao dia auditeur sady formateur ary consultant amin'ny resaka norme système de management ISO zay raha ohatra ka somary terme technique moa ilay izy fa amin'ny ankapobeny zany zay zany ny asako amin'izao efa nandalo asa hafa zany informaticien de formation fa lasa zay hoe expert en biodiversité informatique zay zany hoe mpikirakira ny antotanisa momba ny biodiversité zany satria lazaina foana ny eto Madagasikara hoe tsika manan-karena resaka biodiversité fa aiza ary le antontanisa momba an'izay atao inona le izy zany zany lasa spécialité ako tamin'ny asako teo aloha zay mbola toizako foana moa zany zao satria mbola misy fifampizarana foana le izy hatramin'izao raha mpianakaviana manambady mananjanaka telo filohana fikambanana maromaro efa ny sasany pasta président ohatrany hoe fikambanana ny ancien Saint-Michel ankehitriny filohan'le fikambanana zay RCE association des réseaux de système d'information environnementale zay teneko hoe mbola misehatra ao anatin'le izy foana zany na amin'ny lafiny bénévole ary efa filoha tao amin'le fikambanana io zay Antananarivo ihany koa dia efa filoha tao amin'ny fikambanana hoe comité pour un développement durable d'Antananarivo zay ihany koa dia raha misehatra ny finoana indray dia any am-piangonana mpampianatra katesisy. Misy zavatra miseho hoe dia ianao zany mandinika dia mangataka amin'ny fanahy masina hoe mety ve zany zavatra ohatran'izay hoe ianao zany efa manana ny asanao milamina mitondra anao hatrany ivelany ohatr'izay nefa misy an'io zany miseho eo hivadika anao an'io ve ianao sa ahoana opportunité nitranga zany le izy hoe tia misy asa vaovao mila mianatra aingana an'le izy mila fehezana aingana le izy satria le asa efa tokony handeha dia izay ny nidirana tao anatin'ny voalohany dia sady araka ny teneniko teo hoe le tena motivation zany hoe le tena mitarika an'le izy dia izay hoe fanampiana olona dia izay hoe nanampy any dadako zany tena nandrisika anahy hanao an'le izy aloha satria hoe mila olona fanampiny izy zany ka raha nisy hoe ndeha haka olona hafa be da be izy tsy aloha zany dia hanampy anazy zay zany natao anatiny dia toly izy dia natsangana le orinasa moa zany fanindran-dalana teo le izy fa ny SMS consulting zany somary niopana tamin'le hoe lafiny fampianaran'izay zany hoe formation sy le resaka hoe manampy ny orinasa zany ametraka an'le resaka hoe norme de système de management zany hoe le resaka finitra zany finitra amin'ny lafim-pitantanana moa zany izy ao anatina orinasa. Zavatra ningiako rehetra amin'ny ankapobeny dia izay hoe ndeha hanasoa ny hafa amin'ny ankapobeny zany dia na resaka hoe any anaty fikambanana io na misehatra ny zavatra rehetra na le fandraharana ary dia izay ningian'le izy hoe ndeha hanampy any dadako izay ningian'le izy fa tsy hoe ndeha hanangana orinasa tsy izay mihitsy dia na ny asako izao ary dia izay manampy olona manampy amin'ny olona amin'izay mba kely hainao zany dia miezaka mizary ianao dia manampy an zareo dia miezaka ny hoe manatsara foana zay. Za zany dia mampirisika ny tanora hoe midira fikambanana be da be ny zavatra azonao anaty fikambanana raha ohatra ianao ka hitady asa efa zany zao ny zavatra tadiavina hoe fahaizanao mandray andraikitra tariky olona fahaizanao miteny mason'olona zany tsy ho azonao tampoka zany ary tsy azonao any am-pianarana mihitsy fa anaty fikambanana ny azahoanao an'izany dia ihany koa ny tena mahafinaritra any dia mahita misehatra mahafantatra olona maro ianao dia na fahafantaranao olona anankiray ary dia efa harena lehibe ho anao zany ao anatin'ilay izy dia le resaka fandraisana andraikitra zay angamba ny tena hoe zava-dehibe
beazina zany zay hoe mandray andraikitra zay chef de classe nanomboka kely ka ny anay chef de classe zany tsy hoe ianao akory le hoe ndeha zesta hoe chef de classe fa dikan'izany hoe ianao mpamoa varavarana, ianao mpaka an'le cahier ndeha hamoa an'le varavarana, ianao mijery hoe inona daholo ny lacré tokony hoentina any am-pianarana, ianao mandamina hoe iza ny tokony hitarika fivavahana. Zany le hoe maka andraikitra zany dia ny kely zany dia mila hoe mandray andraikitra. Dia izay no manomboka mivitsy mantsy le mandray andraikitra zany fa lasa mitsoka didy ary ny be dia be zao misy le mitaky ny zo fa fanindran-dalana amin'izay zany le resaka andraikitra. Certification ISO dia ireo tena hoe anao andefa vokatra any ivelany zany hoe manana mpanjifa any ivelany izy zany matetika dia tsy maintsy ao anatin'le hoe zavatra takilin'le mpanjifa zany hoe zay tsy afaka hijery be aliny ao anatin'ny raha tokantranonareo ao fa ampiseho anay fotsiny hoe vavoafehanareo io zavatra io dia matetika zany zay fa na dia zany ary maro ireo orinasa efa manomboka miditra amin'ilay izy tsy voatery hoe tonga hatrany amin'ilay hoe certification fa hoe tena mampiatra an'ilay rafim-pitantanana zany mizaka manatsara ho anao io voalohany indrindra zay vao hoe ho an'ilay mpanjifa zany dia efa manomboka mibetsaka fa na dia zany aloha mbola vitsy ilay zany hoe antsika eto angamba raha azoko lazaina hoe raha le certification ISO misy certification be dia be hafa fa raha le ISO ataoko hoe ao amin'ny zato eo angamba zany no manana le certification hatreto. Izay zany aloha hatreto tsy manao certification ana orinasa satria zany organisme hafa indray manao an'iny na dia hoe mety afaka any zay miaraka amin'ity PECB ity fa manomana an'ilay olona zany zay le orinasa manomana an' zareo azo an'le certification zay no tena zany. Dikan'ilay hoe SMS Consulting zany miaraka amin'ilay logo zany dia io Sustainable Management System io consulting inona dikan'izay zany hoe rafim-pitantanana makany amin'ilay hoe fampandrosoana lova-njafy zay zany ilay hoe sustainable lazaina amin'ny foana mantsy zao ilay resaka hoe développement durable dia fampandrosoana lova-njafy zay fandikana anazy amin'ny teny malagasy dia zany tena efa malaza zany zao hoe ny orinasa iray tsy tokony hijery amin'ilay hoe lafiny raha toe-karena fotsiny hoe resaka tombotsoa zany hoe bénéfice tsotra fotsiny zany fa tsy maintsy mijery amin'ny lafiny sosialy sy ny lafiny tontolo iainana fa indrindra ilay lafiny le lazaiko teo hoe resaka etika zany hoe le gouvernance sy le etika zany zava-dehibe ao anatin'ilay izy ka le fomba fijery tamin'ny nananganana anazy mihitsy zany dia izay mampiavaka an'ilay izy hoe raha nanao ary zany hoe hanampy ny orinasa dia entanina mihitsy le orinasa hoe tsy le resaka kalitao fotsiny jerena fa tonga dia jerevo le lafiny hafa zany dia tonga dia mba mandray anjara amin'ilay fampandrosoana lova-njafy Madagasikara mihitsy zany zay orinasa mizaka mametraka an'ilay finitra. Ianao zany mila polyvalent fa nefa mila manana expertise anankiray zay le izy ohatran'ny zatra fanipaka ilay izy nefa mifameno zany hoe tsy maintsy manana le base kely amin'izy rehetra zany aloha ohatra hoe tato anatin'ity sehatry ny asa ity zany zao vao tena nianatra resaka droit zany fa nefa ny tany am-pianarana tsy nanao nikitika an'izany na ohatra n'iny ary satria tany matematika ny andra tany informatika tsisy resaka droit zany mihitsy fa nefa rehefa tsy maintsy manangana ny orinasa ianao nafahako hoe tena tonga dia niditra tao anatin'izy ny ilaiko tamin'ity zao zay le fandraisana andraikitra zay satria nanao délégué du personnel tamin'izany ny asa azonareo dia iny zany tonga dia mifehezako an'ilay code du travail dia rehefa mametraka an'ilay orinasa zany dia tonga dia fantatro hoe inona ny lalàna mifehan'ity asa ity fa tsy hoe ndeha recruter olona zany dia tsy fantako akory hoe inona no tokony atao za zao tsy nianarako tany am-pianarana mihitsy zao zany ohatra hoe mivarotra zany
nefa ny ianao zany ny ao anatin'le hoe lasa mpandraraha zany tsy maintsy mahay mivarotra ihany koa satria rehefa tsisy client ianao zany dia ianao ririny eo dia tany amin'ny fikambany ohatra hoe JCI zao no tena nahafinaritra tany zao ohatra hoe isan-taona ianao zany tsy maintsy miova le poste misy anao tsy mahazo miverina zany ianao ohatra hoe trésorerie ianao ohatra zany dia tsy mahazo manao an'iny intsony ianao ary appréciena ary ianao ohatra hoe ianao zany olona nanao comptabilité dia tsy mahazo manao trésorerie fa zavatra hafa nataonao ohatra hoe ianao responsable communication an'le fikambanana dia zany zany dia efa mandrisika anao ahita an'le compétence hafa zany ao anatin'le izy io zany a fianarana zany misy foana fa tsy voatery any am-pianarana dia izay ihany koa ny afatra tena ngeda be ngamany hoe ny fiainana reto zany dia mianatra foana ianao zany mianatra foana raha mbola misy fofinaina zany dia mianara foana ary le fianarana tsy voatery hoe any am-pianarana fa izay mihitsy matetika ny diso zany hoe ndeha hianatra fa misy zavatra azo ianarana foana indrindrandrindra moa izao mivelatra be ny resaka hoe internet zany aza lanina amin'ny fotoana hoe Facebook fotsiny zany ny fotoana fa na ao anaty Facebook ary misy zavatra trandrahana be da be fa ny tena zava-dehibe ao anatin'le izy dia hoe miezaka manao any tena izay herinao rehetra zany ianao ary manome tombony ary satria ty resaka fampitany ity zany ty ihany ny zavatra hoe afaka zaraina nefa mitombo rehefa zaraina fa tsy hampaty antoka anao nefa fa izay zany iny ny tena tadidin'ny olona izay ny tena marina dia rehefa afapony iny olona dia iny zany ny tonga dia mipitapita dia tonga ho azy ny olona tsy hoe magie tampotampoka io dia hoe ay zany ahitana client tampotampoka io zany fa indrindrandrindra amin'ity resaka asana resaka consulting ity zany tena bouche à oreille zany hoe le iny ny tena mandeha fa nanao publicité ohatran'iny eo ary ianao tsy zany mihitsy ny tonga le olona andeha aminao zany izay ny tena marina dia eny efa taty ariana moa zany efa taty arindrena be taty amin'izao hoe faraparan'izao dia hoe miezaka hoe mampiasa le hoe teknôlôjia ihany ianao anatin'le izy dia hoe fampiasana ny réseaux sociaux sy ny ohatran'izay zany anisan'ny communiqué zany ao anatin'le izy miezaka mizara satria izay koa zany tena nampiavaka anay rehefa tonga ny andro iraisam-pirenena momba ny fenitra zany hoe 14 oktobra io dia izay ny anisan'ny mampafantatra an'le daty satria zany daty iraisam-pirenena mihitsy izy io nefa ny eto Madagasikara zany vitsy ny tena mbola mahafantatra an'le hoe fenitra dia amin'io zany izay manararoatra mampafantatra hoe inona avy ny atao hoe fenitra inona ny ilana an'izany inona ny atao hoe kalitao ohatran'izay tsy afaka tena miteny hoe izy le premier client satria araka ny teneniko izay hoe efa nisy lalany ihany teo aloha dia tena fanampiana be da be zany le hoe ny dadako efa tao anatin'le sehatra dia azo lazaina hoe landimby azy zany tao anatin'le izy dia ny ohatran'ny hoe défi ao anatin'le izy zany dia miezaka ianao hoe ianao koa mahafehy an'le izy fa tsy hoe ny olona zany antso anao satria dadanao izay koa zany le ao anatin'le izy fa hoe ianao koa mahay an'le izy zany izay angamba ny tena atao hoe défi ny rahan'le resaka client rehetra zany dia tena nandeha tsikelikely teny dia efa miara-miasa amin'ireo azo lasaina hoe orinasa lehibe ireo tsy maintsy mitady ianao hoe inona foana le mampiavaka anao izay angamba ny tena zava-dehibe koa zany rehefa le hoe anao an'le ao amin'le sehatra le fandrarano tsy hoe ny izao mandeha ony dia lasa hiazakazakany fa tsy maintsy mitady ianao hoe inona le mampiavaka anao zany satria inona ny tena itadiavan'ny olona anao zany fa raha mitovy amin'ny olon-drehetra moa zany ianao kilona moa zany no iantsony anao dia ny anay zao tena izay mihitsy ny matoa zany izy miantso anay efa somary sahirana izy ary zavatra fantany hoe izao le zavatra ilaiko dia miezaka mahafantatra mandalina ianao ohatran'ny hoe izay zao rehefa ohatra hoe misy olona miantso dia hoe izao ny zavatra ilainay dia miezaka mandalina foana hoe izay moa no tena atao hoe kalitao miezaka mandalina zany ianao hoe fa inona marina ny ilanao an'le formation fa inona ny tena tanjonareo anatin'le izy dia rehefa fantatrinao hoe izao marina le zavatra tedaviny
dia miezaka mamaly an'le izy zany hoe tena dia lasa ohatrany hoe service personnalisé produit personnalisé zany le omena anazy dia matetika le izy tonga dia mety amin'ilay olona dia tonga dia azonao azy le client zany izay zany tena marina tsy mitovy amin'ilay hoe ndao hivarotra mofo ohatra dia mitovy foana hoe ity zany dia hoe zavatra hafa ny teknika anao fa izay zany tena mampiavaka an'ilay hoe ny misehatra hoe saina ny ampiasaina zany fa tsy hoe mizara tsy hoe mivarotra produit hoe zarazaraina zany. Matetika amin'izao zany izay koa zany mila fantatry ny tanora tsy hoe mandratsy an'ilay resaka diplôma zany amin'izao fa raha ny tena marina zany ohatra hoe za zao informaticien zay dia formation diplômako efa tamin'ny 20 taona lasa ka raha vao tsy misehatra ao anatin'ilay izy tsony zany dia tsisy dikany ny diplômako iny raha amin'ny lafy ny arakasa ny tiako tenenina fa ny tena mandeha zany zao dia ny atao hoe certification dia ianao zany miezaka ny hoe les certification internationale ohatra ny anahy io zany zao ohatra hoe ianao zany mahazahoanao ny certification io dia tsy maintsy mampiseho ianao isan-taona hoe mbola misehatra ao anatin'ilay izy dia tena mandefa mihitsy zany hoe reto avy no zavatra nataoko amin'io lafiny anankiray io dia isaky ny 3 taona ilay izy misy renouvellement dia misy maintenance isan-taona mihitsy ilay izy zany dia ny tena ahafantarana zany hoe tena ao anatin'ilay sehatra ve zany dia izay hoe maro ve aloha ilay traikefa nataonao tao anatin'izy ohatran'izay zao ohatra hoe ilay izay hoe nanomboka amin'ny resaka audit dia efa mihoatra ny hoe 500 heures zany ohatra ilay audit vita dia izay zany zao ohatra fa indrindrandrindra hoe ampisehoana an'ilay izy zany dia izay hoe maka ny certification internationale zany ianao satria iny ny fantatry ny olona hoe tonga dia hoe ity zany mitovy mividy an'ity dia izay. Izy tsisy zavatra régulier izay no tena hitako hoe sarotra amin'izy zany hoe tsy ohatran'ny orinasa sasany hoe io fa tsy maintsy mihodina foana ilay izy dia hoe tsy maintsy misy client foana fa lasa ohatran'ny hoe tsy maintsy mitady zavatra foana zany ianao ampihodonana an'ilay orinasa ary ny tena hoe ho ana mpitantana orinasa ny hitako hoe tena mavesatra dia rehefa ilay hoe ianao zany misy olona miankina aminao misy tokantrano miankina aminao satria manambady aman-janaka izy dia iny ny tena hitako hoe mavesatra hoe aiza indray ny ahitana karama ho an'ity olona ity dia misy fotoana matetika zany izay zany tsy mandray satria ianao zany tsy maintsy ny olona mpiara-miasa amin'olo no omenao karama zany dia izay ianao zany tsy maintsy misadapta foana izay olona mahay misadapta sy miezaka mitady innovation zany iny no tafita satria zao voaingana kely zao misy orinasa ohatran'azy zao tsangana voatany ity taona ity anankiroa zany hoe tena mitovy amin'ity ataoko ity mihitsy zany tonga dia hitako hoe mitovy mihitsy ilay izy izay mahatsara le concurrence ihany nefa zany hoe ianao zany miezaka ny monopole fa rehefa avy eo mampiavaka anao no tsy maintsy taritanao an'ilay izy zany dia mijery indray ianao inona indray ary mbola tsy ataon'ny hafa nefany mety hoe ianao mafy anazy dia iny indray no tediavan'olona anao zany fa le sasany zany efa maro misehatra ao anatin'izy ohatra dia efa ajanonjanonao indray. Tamin'ny andron'ny Covid ireny samy miara sahirana ohatra zany ny orinasa rehetra zany resaka formation zany angamba tsy priorité indrindra ohatra tamin'ny orinasa. Eo amin'ireny fotoana ireny zany no hijerenao anatiny kokoa hoe inona indray ary ny zavatra tokony ataontsika ohatra zany ahafahana mivonona rehefa tapitra ohatra ilay Covid izay zany ohatra dia eo zany miketriketrika hoe ahoana ny fampiasana ilay teknôlôjia vaovao ny formation antsika ve sao dia tokony misy atao en ligne ohatran'izany ohatra zany dia miezaka zany ianao iny manatsara ny atao anatiny koa zany ianao rehefa amin'ireny fotoana ireny dia sady mitazona an'ilay contact amin'ny client ihany zany satria na dia sy teo ary zany moa zany tamin'ireny Covid ireny nisy ohatrany hoe efa
zavatra efa natomboka dia tsy maintsy mbola nitohizana atao anatin'ireny dia ianao fotsiny zany miezaka misadapte amin'ilay izy atao à distance ilay izy dia so ihany moa fa mba nisy kely an'izay ihany dia mba nisy ohatran'ny hoe mbola nandeha kely ihany ilay izy fa tsy ho tena hoe dia ho apetraka ny lakile ao anatin'ilay izy zany. Izany hoe ianao zany tsy maintsy misy minimum viable ihany kosa aloha anatin'ilay izy zany. Raha ny amanokana aloha zany le izy ny investissement anay dia izay hoe any amin'le lazany anazy hoe connaissance organisationnelle zany hoe ny anay zany tena hoe le norme ohatra zany zao ny tena investissement anay norme ny boky rehetra momba le norme les certification zany zany le anay dia gaga mihitsy ny armoa any amin'ny ino moa izy teo ny any amin'ny fandoavan-ketra hoe arinareo to tsisy ninona mihitsy tsisy immobilier tsisy alina zany satria ohatrany hoe zavatra tsy azony an-tsaina mihitsy zany fa inona ny ataon'ity orinasy ity zany satria zavatra hafa mihitsy zany le izy tsy miazakazaka zany ianao hoe anao andeha vidy birao tsara tarehy andeha alina satria zany ny ilainao fa raha ohatra ny vidy fitaovana zao dia ohatra hanaovana information dia ohatra vidéo projecteur ny ilainay zay zavatra tena miatraiky amin'ny asa direct zany no hanaovana investissement fa tsy hoe aitraitra. Anisan'ny tenen'ny olona aminay hoe ary to tsy fantatra io zany hoe nisy an'izany dia nefa raha oharina amin'ireo orinasa mitovitovy aminay indray nefa izay zany hoe tena manao an'ity zavatra ity izay angamba no communiqué indrindra zany araka ny teneniko anao izay hoe miezaka any zay manao événement ohatra hoe zany amin'ilay hoe le 14 octobre zany ilay hoe le andro iraisam-pirenena dia mandray anjara zay amina resaka ohatra hoe conférence misy miantso zao zany zay ohatra hoe mba mila intervention zay mba mampafantatra an'izany hoe ino zany hoe fiendry zany ohatra dia misy fianarana miantso anay dia mandeha zahay anatin'ny internet sy réseaux sociaux zany mampiasa an'ilay izy ihany koa zany zay amin'izao hoe miezaka mampafantatra an'ilay tontolo manodidina aloha satria betsaka zany tsy mahalala an'ilay izy hoe ilona avy moa zany reto norme resahany reto zany zao ataonay zany amin'ny alalan'ny Facebook moa zany zao malaza fa ao anatin'ny LinkedIn koa zany zay fa zay ny hitanay hoe le izy zany tsy hany le izy fa le fikolokoloana ao an'le fifandraisana miaraka amin'le client tena zava-dehibe zay zany afaka isaky ny avy manao mission manao formation dia manao an'le fiche de satisfaction foana hoe ilona indray zavatra azo hatsaraina ao anatin'le izy. Le sotoavin'le olona le anahy mibaiko voalohany zay vao jereko hoe ilona tsara l'expérience fa na aka olona mahay be ohatran'ny ilona ary ianao ka tsy mitovy le fomba fijery sy le zay sotoavina zay zany dia sarotra le fiara-miasa zay zany dia mitady an'izay olona zay nefa tena sarotra tena indraindray izy mitaky ataoko hoe taona maromaro mihitsy vao ahita an'ilay olona mety aminao zany hoe olona le fiara-miasa amin'ilay izy dia izay mampatonga ilay izy matetika olona efa fantatrao taloha fantatrao hoe nianatra tatsy dia mitovy le fomba fijery ohatran'izany lasa ohatran'ny hoe masotsivana voalohany aloha rehefa avy eo tsy maintsy mijery ianao hoe ahoana malina traikefan'ilay olona sy alina fa lasa zay ary mandeha aloha zany noho le hoe le expérience sy le hoe hain'ilay olona ve aloha le izy. Ny atao hoe succès amiko zany dia hoe navita mba nanova ve na ny impacté fiainan'olona mahatsaratsara kokoa hatrany na dia kely ary zany teo amin'ilay fiainan'ny olona ka manomboka amin'ny zanakao hatrano zany ny tena marina dia zay niara-niasa tamiko tamina tany natany naty fikambanana na tany nisehatra ny asa moa zany dia zay zany ihany no ataoko hoe fandrefesana ny atao hoe succès.
moa zany filazan'izay hoe fitozona fandrosoana matrano zany miezaka manatsara foana ianao sy miezaka manohy satria matetika amin'izao zany le fiainana mandrisika anao ohatrany hoe tonga dia te azo eo foana zay zany mampalahelo amin'izao lasa tsy taizana intsony zany tsika anana an'izay faharetan'izay hoe mandeha tsikelikely ny zavatra fa tsisy hoe magie tampotampoka eo zany fa ianao le miezaka manatsara sy manatojo isan'andro zay zany ny tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana ho anao manokana ary zany dia le fitozoana tsikelikely fanatsarana zay zany ny tena mety hoe azozaina hoe lakile an'izy sy fienoana ihany koa ny manodidina rehefa mianao manodidina ianao zany dia miezaka misadapta amin'iny dia izay koa zany tena hoe mahatonga anao hoe mbola mitsangana foana dia farany angambany amin'ny lafiny anankiray zay koa dia hoe le resaka hoe mitady hoe innovation zany hoe mitady foana ianao hoe inona indray le mampiavaka anao misy bebe anay zany teny hoe c'est vita zany hoe tsy miverina c'est vita zany dia tsy verena zany hoe azo lazaina hoe réussite daholo zany ny zavatra rehetra nandalovanao satria misy lesona azonao tsoahana foana amin'izay zavatra niainanao ny azoko lazaina hoe tena plus grande réussite ko aloha zany angambany dia tsy hoe réussite aloha le izy amiko fa nefa ny fierté ako azoko lazaina hoe fierté zany dia hoe raha amin'ny zay hoe ny tokantrano keliko zany dia efa anisany hoe tena fierté ako zany hoe ny vady aman-janako zany ao anatin'ilay izy dia raha misehatra ny asa indray dia raha le teo aloha teo dia le hoe rehefa ohatra hoe mandeha any ivelany ianao dia ianao mihitsy no ohatrany hoe solon-tena malagasy zany tena amina ohatra hoe misy mpiara-vory be da be eo dia ianao rery ny malagasy ianao zany misolo-tena Madagasikara efa anisany hoe fierté anao koa zany zay dia amin'ilay tapany faharoa indray dia izay na dia ireo hoe navita nanangana an'ilay orinasa nampandeha an'ilay izy ny fiainana zany petite réussite kely be da be dia be da be ilay izy mety hoe zavatra kelikely ohatry zany na dia hoe nahazo an'ilay certification voafondra eo ianao dia efa faly ianao zany eo anatin'ilay izy journée type resaka fandaminana fotoana ilay izy fa ny anazy journée typeko zany miovaova be ary izay no tena nanaovako an'ity asa ity zany hoe ianao ny tompon'ny fotoananao zany dia izay andaminanao anazy misy fotoana zao tena ohatra hoe manenjika mampianatra zany dia tsy maintsy ohatra ny olon-dehetra zany mety trano valo dia mirava amin'ny 5 indray dia fa ny anaovako anazy zany dia hoe ny atoroko ny olona rehetra koa dia izay hoe tsika zany manana 4 ora zany hoe 3x8 24 zay moa ny anarany tany am-pianarana zany 3x8 24 zany hoe manana adiny 7 ianao hiasana zany na ianarana dia manana adiny 7 ianao atoriana dia manana adiny 7 ianao anaovana zavatra hafa toka hoe anatin'ny 12 voalohany zany mety hoe iny ny andaninao fotoananao zany zany hoe matory sy miasa zany na mianatra dia le adiny 7 farany amin'izay iny le laninao eny an-dalana la ohatra hoe anaty embouteillage zany dia lasa laninao anaty embouteillage dia tsy mahavita ininona hafa ntsony zany ianao nefa iny zany tena ahafahanao hoe mivelatra maha olona anao ohatrany hoe tatoato zany zao za tsy manam-potoana hoe tena hiasana ato amin'ny birao fa tsy maintsy tonga dia manao intervention any amin'ny orinasa foana dia lasa tsy maintsy matory aloha zany zay ndray zany lanaovako anazy matory aloha zany zany hoe tsy maintsy any amin'ilay fotoana fatoriana zany jerenao hoe tena havita adiny 7 ianao fa le torimaso alohany amin'ny 12 iny zany tena zava-dehibe dia matory aloha dia rehefa avy eo amin'ny 12 alina mifo dia ohatra hoe miasa ka hatramin'ny 3 dia indray velona matory dia rehefa mifo maraina dia zavatra tonga andohako voalohany aloha tsy haiko fa tena tonga dia tsapako hoe misy mijery zany ianao zany hoe manolotra ny tontolo andronao amin'Andriamanitra aloha zany voalohany indrindra dia eo ianao miezaka mandamina zany hoe ahoana ny andaminanao ny tontolo andronao
dia izay raha ohatra ao anatin'ilay adiny valo faran'ilay niteneniko teo zao dia ny anahy zany dia hoe amin'io ny fotoana irahanao amin'ny fianakaviana ny anahy zany zao ohatra hoe ato ny zahako na ena zany ilay fotoana laniko any amin'ny embouteillage rehefa tsy manao intervention any amin'ny client satria ato ambany ato zany ilay fiasana dia eo ambony zay mipetraka dia efa mba mahazo fotoana bebe kokoa zany toetraka ohatran'izay ilay journée type zany dia ny anahy tsy tena hoe journée zany fa tonga dia mandeha par semaine na par mois zany ny planification. Mahafinaritra anahy zany dia ilay zava-misy amin'izao fotoana izao aloha lasa ohatran'ny hoe malaza aloha ilay resaka entrepreneuriat zany hoe tsy haiko aloha na za ve tsy dia nijery tamin'izany fa za mahita hoe amin'izao fotoana izao maro kokoa zany ilay opportunité omenan'ny tanora dia izay mandrisika an'ilay tanora aloha hoe jerevy daholo ny zava-misy satria ny anareo betsaka zany zao ny amin'izao fotoana zany ilay opportunité omena zay tena hoe miopana amin'ny tanora zany dia araroty izay mihitsy hoe be da be ny zavatra tsy andoavam-bola fa ny fotoananao lanianao anatin'izy zany izay koa angamba ny tena afatra hoe zay zavatra andanianao fotoana foana maha-expert anao zany hoe raha hijery Netflix zany ohatra ny andanianao fotoana dia expert amin'ny série Netflix anie zany ianao hoe tsy voatery ratsy ilay izy fa izay mihitsy za zao mahafantatra olona ohatra hoe nandaniany fotoana ny jeu vidéo zao izy lasa manana orinasa resaka jeu vidéo izay andanianao fotoana anao zany no maha-expert anao fa ianao amin'izay mijery rehefa avy eo hoe tena ahasoa anahy ve ity zavatra ity sa hitarika anahy any amin'ny zavatra. Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paix. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plans. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.